Raha manafo aby mandeha aminahy aty isan'andro isan'andro. Iambesiko agnarabe ato zay. Volagniko zare fa mpakabady za, zare tsy mahazo mamangivangy za fa ndraiky hitsikitsiky madaminah fô zare. Fa lanjo za aminazy ty. Hitiko solution. Volagniko zare iambesiko agnarabe ato zare. Eh zalahy Magnano vavavava tegna mangamanga za eh, tsy mahazo mitsofoka an-dakoro ato. Mamangivangy za, mpakabady boka za, zare ka maro mahazo mitsofotsofotra lakoronà ty. Ino tsy mbako mitsofo eto ambesiko zare mandeha mamangivangy za isan'andro. Ah, ke karakory? Normaly? Za inga andeha am inga inga raiky. Inga manandro be? Inga manandro be za rô ho agny. Ah ah. Alô tsika mba tsy karoboka direct mba alô tsika mba andeha asa ino kara volagniny niany. Efa hempo aza mitandrigny inga. Asa ino ka jijinazy niany. Ah, ary izy io. Kia karakôry manao fila? Ha, karakôry? Ah. Normal. Ino fandehan-draha? Eh, tsisy azo ambara fa vaovao be fa aminay a. Ino eky zegny? Ah, tsika io manomboko niany malôha tegna le za io mpakabady e. Ah, manao Ah, tsia. vaovao Hafiriana. asiavako olo hely zalahy. Mpakabady za fa Hafiriana, aza efa tagnantogno hafiriana. problème fa raiky. Vahinao fô zay aminjegny. Ha? Vahinao fô zay. Eh! Karaha ty koragna. Nagnino rô? Za io mpakabady. Zegny ko vaovao tsara boka zegny ô. Ke za mpakabady manomboko niany, izy ka fa mila za, magnantso za amy telefony ve mitsôfotro an-dakoronao. Ah, manao. Izy ka fa andeha aminà, antsôva lelatra avy an-tragno za ve mitsôfotro aminao. Ka ohatra tsisy crédit ke agnino? Asa fa misy zaza madiniky mikonkogno baronay. Ke zay ma tsy mety mikonkogno baronao aketo direct mitsôfotro agny. Izy ka lala tsy tiako midimiditra an-dakoronao. Ya, za mpakabady. Ah, tsy ako ny mpinamagna e. Mpinamagna antsika fa za mpakabady tsy tiako didy na valilakiny raiky tsy mbako mandeha an-dakoronao. Za mpakabady amin'ny herinandro ambony. Avokanao. Eh, za fa tsendriky hafa ampakabady. Madame na mbola tsy hafa mbola faragna avy agny izy. Eh, manao. Karaha zegny vaovao misy e. Saiky anao miringa. Eh. Mana mpinamagna antsika zay. Mety hamono aomby zay izy. Izy mety hamono aomby zay fa tsy tiako didy raha zegny madame na fô. Ah. Ke zegny vaovao misy aminay e, mpakabady ke. Ka fa mila za manomboky niany madame na tegna tsy tiako hitan'olo. Antsoava am téléphone za. Ya zala, ho anakey aombinao, aomby araikinao ho anandreo madaminao aomby araikinao. Anao feky zala zegny. Za lavitsy agnamia tapenao e, ho aninao ndraiky madaminao aombinao. Antsoava am téléphone za ka. Za tsy agnantsonao am téléphone. Za ialanao. Mety jusque rafoazan'ny ngiako tsy atokisan'ny ngiako. Za idiko fa tsy matoky rafoazan-dany edy. Akony gany. Aiza ndraiky mahia toka ke. Ah za niafatra eky am farany manafy e. Mblao e. Eh malaniany aomby araiky zegny. Reo ny vadiny aloha tegna tsy lany. Ajanona resaka zegny amintsika feky ataontsika. Alô tsika. Ô Vale! Ha! Ino ma mampanjonjonogno anao ty ha? Mafy valy raha mahazo a! Nagnino Vale? Eh! Ô reky menjagna ndrendranabavy e! Hampakatra ananabavinao boka za e! Kay hampakatra ananabavinao i Vale! Azonao tepy! Azonao i gôgno roa lahy lay miasa amy garage ambany agny? Ia! Mandeha mamangivangy za isan'andro mpitsiditsidiky ranabavinao io. Nivolagniko zare ampahakabady za volagniko tsy mahazo mandeha any an-dakoronà eo manomboky niany za fa magnantso za amy telefôny ka fa mila za. Hô! Ya. Ino ndraiky manao zegny valy? Eh, tsisy resaka ino valy fa za ampakabady. Tsy tiako misimisy olo mandeha an-dakoronà. Ka fa mila zavatra zay amin'ny téléphone. Tena zavany. Na mbola diniko valy e, mbola volaniko amin'ny anabavinao. Valy. Ya. Akory fa raha magnano zegny Tsy tiako, tsy tiako madamo an-tragno ao hitandao hidina lalà mihitsy ka tsy za. Afa lombolombona tandrimbingy valy. Tsy tandry valy fa raha marigny zegny valy e, tsy tiako hita hitan'olo madamo Ke an-tragno. olo andeha hamanganao faly ka le anao mavaly malevin-tegna valy. Eh tsy resaka hamono omby le za amizay, tsy tiako misy olo mandeha ao. Laninao raiky omby araiky valy. Mbola tsy hay mbola dinihina amin'ny ranabavinao izy. Akory anao zegny valy. Zegny valy problème e. Zegny valy tsy problème e. Ino fa? Zegny valy se ah chef mandeha koa olo jiaby zegny valy tsy laninao e omby araiky. Masikita mivorentsina koa aminay ke valy. Eh zegny izy valy e. Anao mazotoa fa za mbola anjonjonjo zay olo mila za io volaniko zay sindry za tsy mitiako mivangivangy an'olo. Raharaha eky ninao zegny valy e. Efa lombolombona be any valy. Anao io tsy lapin edy valy. Valy araiky io. Aza ataotao raha fazoko reninay valy e.